Spell on you. 'Cause you're mine. You better stop the things you do. I ain't lying. No, I ain't lying. Raty tonga anangatra ny anatinao any. Samy mitiavina ambany tany, lavitry ny fitsarana ivelany eo fiarahamonina. Raha ty famendrehana ho an'ny tenako manokana, tsy maiky ianao matesa riksa mifaritra ambony tasitasy mokisa mainteny amin'ny lalana normara vitsy mpalala siraseko arahana le tosta fa nisokatra amin'izao mbola tsy mialana tembaka foviana tontolo lavitra ny fahalemena ampanigorodona lavitra noho izay miseho ho tompony tsy miampy mandratra sofina ho an'izay mpanimba nefa tsy kona. Tandreo, tandreo vata masony pilefy efa manambana eo amin'ny tontolon'ny rapisika atsapan'ny fivelarany saina so de ditsiko kosy kozina voafery tosy de lasa samy mitoratetina fa ty an-damosina satria izay miaritra boty fa miaritra ary tsy mivadika fa mba mitany hatramin'ny farany, yeah. You know I can't stand it. You're running around. You know better, Daddy. I can't stand it 'cause you put me down. Yeah. I put a spell on you. Because you're mine. Tantara mitohy, tantara mitohy, tsy koazy tsy mirevy fa sipa tsy voasolo eto mainka hatramin'ny farany. Ny anarany sy ny tantarany amela trasy ka tsy azo isakosihana. Efa misetrasetra eto amin'le ritsoka faratampony fahalebiazana satria izy mahavita setrika eny amin'ny lalana manarina setsy-kopy anivon'ny fahalebiazana. Jereo tsara ny eo aloha fa soa voafingana dia eto amin'ny zorony efatra tsy mitsahatra mandefa paosy mampafantatra anao fa sao dia fanina mpanjina ny hafanina misy paratsy tarefa manimba kosina avambasanina tovetsovetso-pitiavana amboniny insta milamina eto mandamina amoahana an'le thème mitolona satria miatrika manala ho sandry fa ny aty kiveko anatin'ny fo akaikaizo. Tandremo zao ratsy fijery mahita ny manderery fa very ambany tany tsy mitsika aminao zany dia aleony raha tsara ary fahavotana amin'ny alalan'ny litera fanasitranana atamatsy manary soni tromby arivo taona, yeah. Fanajana ho an'ny rapy, ho an'ny lalana, ho an'ny rehetrarehetra afaka mihaino sy mandray, yeah. Mamas Prod.